Zany hoe be dia be miteny, critique Wendy hoe tsy manevanao hony le fomba fitenenanao, ohatrany hoe hafahafa be hony le miteny tsy mety. Ahoana avinao amizay? Oe, za boka ndraiky tsy de micontre volagninjare loatra hoe tsy magneva ndraiky tsy magneva moa izy tô, fa fiteninay. Za, ho an'le mahay za olo tô mitany tsoihy, mazava ho azy za miteny tsy mihety, ary izy tô tsy hovoako landeha aiza za fiera za zay tô zay tanomboako za magnano teny tsy mihety ake azafady aminareo e, tô tsy amadike. Karakory zala tsy magneva ny Wendy mivolana anazy? Oh oui. Question amizay hoe amy teny tsy mety anao mamaly azy a. Miezaka za. Ahoana fahitavanao an'ity événement vacances be ty? Tsara be, efa mira festival izy ty, donc to hoe faly e. Efa niezaka za e, efa niezaka za hoe malesa somantsy miety. De mba anao vocabulaire kely hoe mampiavaka tsy mihety tsy fantatra ny toeran-kafa. Bon, araiky edy e, moanenkany hainare dikany moanenkany zany? Ino dikan'izany? Ana tsy hoe dikany moanenka ava atsika zao fakalefa ke haina dikany, atavo amy commentaire ka ho an'le mahay dikany moanenkany zany. De romantique ve tsy mihety? Ha! Za baka za tsy avandy e, moa za tsary niaraka tamin'ny lalàny tsy mihety. Fa manino anao tsy miaraka amin'ny lehilahy tsy mihety? Eh, mbola tsary tody za fogna e, o ramosena zay baka tsy mihety, fa izy manjava ohatra hoe tany manokana za tsy mihety, za zalahy romantique e. Za ndraiky maro olo mivolagna za na i tsy romantique eo zare oalah za maregny za. Ale fomba mivolagna fiteny i ale fomba fivolagnana, nefa zay tô olo farany romantique koa misy foko amy Madagasikara ke tsy mihety voalohany romantique ia zay izy e, ke ialanare mivolagna zay hoe tsy mihety tsy romantique, tsy mihety romantique zahay tompoko zay. Ahoana, romantique tsy mihety sa tsy Andeha zalahy, indesiko antsoy anareo i mihinana mapoesa. Ah zalahy, tiako mapoesa. Oui.